Sotranao mbola manaraka ny logité amin'izao takarivo izao ary miditra ao anatin'ny tapany faharoa isika ijerevantsika ny zanam-pandaharanao ianao ny insolite ary ny santarantsika izany ao anatin'ny tapany faharoa dia ny ID Sport. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny Sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. XXL manome tanjaka ho anao atao anatin'ny ID Sport. XXL asehoany tanjaka ao. Araka izany ao anatin'ny ID Sport dia anisany songadina amin'ity takarivo ity ny taranja baolina kitra sy ny handball. Iompana betsaka amin'ny vaovaon'ny baolina kitra avy ao anivon'ny CAF ny fandraisana anjarany ireo ekipantsika ny amin'ny fifananana afrikana ny fanombohan'ny fifananana eto Analamanga miampy ny vaovaon'ny handball dia ny fiafaran'ny CCOI 24 no arahantsika ato anatin'ny ID Sport ho an'ny androany nanangona ny vaovao tahaka ny mahazatra Iandry Nalain'Andriamasy sy Misa Razafinjatovo. Nanomboka ny sabotsy lasa teo ny fandraisan'ny CAF na Confédération africaine taranja baolina kitra ny antao taratasy san'ireo firenena maniry ny ampetrano ny fiadina izay tompon-dakany Afrika taona 2024. Raha tsy ivona dia nesorony CAF teo am-pelantanan'ny Cameroun ny fikarakarana ny CAN 2019 noho ny fahatsapana tsy fahavononan'ireo foto-drafitrasa andraisan'ity fananana afrikana ity. Tsara toerana indrindra sady maniry mafy ny ampetrano ny CAN 2019 i Maroc. Vaovao anivon'ny Confédération baolina kitra afrikana ihany dia mivoaka ny farinandro lasa teo naranao mpilalao afrikana 4 lahy sy 10 vavy izay hiady mpilalao mendrika lasy vavy ho an'ity taona ity. Isan'izany Faniva Andretsima izay kapiteniny Bare Madagasikara. Tafiditra ho isan'ireo hiady naram-boninahitra mpanazatra mendrika ihany koa i Nicolas Dupuis izay mpanazatra ny ekipany Malagasy ary ifanina ho ekipa mendrika ny taona 2024 ny Bare Madagasikara. Ny talata 9 janoary 2024 any Dakar Sénégal no nambarany ireo mpilalao sy mpanazatra ary ekipa mendrika ireo. Efa samy nanainga ny farinandro lasa teo avokoa ireo ekipa malagasy hiatrika ny fananana afrikana. Ny Knapsa Sport tompon'anga Madagasikara ny azo ny arary Zimbabwe mba hiatrika ny lomvena amin'ny FC Platinum tompon-daka ny Zimbabwe. Lalao zo tanterahany alaribio avy izao amin'ny 3 tolakandro ao amin'ny kianjany Mandava ao Harare. Raha tsy ivona dia nravady tsara raindray ny ekipa rotonta nandrina Lomandroso izay natao ny alaribia tolakandro lasa teo tena mikianjany Vontoforona. Ny LGK Plus kosa dia ny azo Malabo renivohitry Guinée Équatoriale mba hifamerina amin'ny Deportivo Unidad izay tompony amboara any an-toerana. Ny alaribia avy izao amin'ny 9:00 orana an-toerana no anaovan'ny lalao io ao amin'ny kianjany Malabo. Efa nandresy anisa 3 ny LGK Plus tamin'ny Lomandroso tetsa mikianja be masina alaribia lasa teo. Vona ny aro tombony LGK Plus izay tantan'ny Auguste Aro sy Bob amin'ity lalao miverina ity. Amin'ny taranja baolina kitra ihany dia anomboka ny 10 Desambra ho avy izao ny fiadina izay tompon-daka Analamanga taona 2024 raha araka ny fanazavana ny entin'ny filohany Rakotomanina Intso na Itota. Iova tsy toy mahazatra nefa izany noho ny fanenjehana fotoana. Mbola ho lanina amin'ny Assemblée Générale ny ligue moa izy ity izay atao amin'ny herinandro no hoe napetraka tamin'ny club ho raiketina ho 4 no Ligue 1 eto Analamanga ary ho zaraina poule roa ireo dia izy zany ny quart de finale, demi-finale, finale ary lay enina tavela ty ambany no hiady ny izay latsaka ho Ligue 2. Ohatr'izay no style eritreretina hitondrana anazy mbola hoentina eo anatrehan'ny Assemblée Générale hoe efa vita tamin'ny talata ny proposition an'izay avy tamin'ny club. Etsankila dia nambara ho vonona ny atrika amin'ny fanana nasionaly na ny fiadina izay tompon-daka Madagasikara amin'ny endro vaovao ny Ligue Nalamanga. Fantatrareo anisy ny fandresen-dahatra an'ireo ligue tamin'ireo ho filohana fédération natsoatsy ny dikany dia samy nametraka an'izay izy ireo ny ametraka an'izay division na elite na national fiantsona zany hoe isy ekipa folo zany division national na elite zay fiantsona azy io. Presque izy rehetra nanana an'izay etaetsay daholo ary presque ny ligue Analamanga ihany koa dia namisy osikevitra
ny tokony anaovana an'izay. Izay ny tenenako hoe tao anatin'ny dikan'izay raha misy président fédération lany vaovao eo dia sûr à 100% fa tsy maintsy hipetraka izay division élite zay. Mety hanana quota efatra ny ligue Analamanga, mety hanana quota 2, mety hanana quota 3 fa anjaran'ny ligue no miady an'izay raha izao fifaninana misy eto amintsika izao miendrika an'izay tsika dia ireo no hanao division nationale tonga dia hanendry izay ho champion ny Madagasikara hanao ny champion d'Afrique zany fa ny coupe de Madagasikara no ataon'ny rehetrarehetra open ho an'ny rehetra. Hatreto aloha dia samy efa manomantena avokoa ireo ekipa Analamanga ary miandry ny fanomboa fanan'izy ireo. Vao ny taranja handball indray dia lasa ny La Réunion avokoa ny amboarana Ramasinina Indiana tamin'ity taona ity. Tomsikajy vehivavy dia tsy natohitra ny Tamponaise avy any La Réunion, ny THPC avy eto Madagasikara nandritra ny lafamarana izay nitanterahana sabotsy lasa teo tena milapa ny fanatanjahan-tenomasina. Resy tamin'ny isa 17 no 20 ny THPC na dia nanohitra ihany azy. Letsika teo zany le tsy fazarana tsy fampiny match mihitsy satria ny azahoana performance zany conjugaison an'ny nombre de match sy ny niveau an'le compétition. Le tia ianakenina dia efa vita ny championnat national dia hita ny champion ny azy 30 match zay vao hita ny mahazo ny champion zany. Avy eo izy mbola manao coupe de France zany dia hitatsika teo nga mamivokatra ny ady ihany fa mafy izy zany. Nanitsy efa nambarany mpanazatra ny THPC izay nefa ny filon fédération malagasy taranja handball. Za aloha mahita hoe tsy dia tena le hoe niveau nitsika anio latsaka ambany hitanareo fa rehefa anao zareo manao ihany fa tena eo amin'le resaka technico-tactique mihitsy ntsika mivoa satria omeko ohatra fotsiny zao nareo ohatra hoe efa ambany be le olona dia tsika indray manantona azy fa tsy manao jeu mamaka ilany dia mitiry zatra logika be ambany le olona génon indray manantona azy ambany le olona mitiry dia miakatra le olona mitady 6 mètres zay zany resaka technico-tactique tsy ampy zay aloha marina fa lavitsika marina fa lavitra aty amin'ny océan Indien marina fa hoe fa amiko tsy excuse zany fa afaka miezaka foana dia afaka manaraka satria lalao dia mila vatana dia mampiasa saina surtout ka zany mampiasa saina zany ataoko fa mampiasa saina ianao dia ny zavatra tsy maintsy atao moa zany no atao amin'ny manomboka amin'ny taona ambony zany zao dia zay nefa anatin'ny programme en fédération zay ho appuyen'ny HF dia anangana école de sport ray avitsika faravakina isaky ny 24 régions satria zay aloha tena ngeza be zay hoe hanao école de sport tsika zay zany appuyen'ny HF tsy adisaky ny région zany hanao an'izay mino ahako fa atsoatsy mba hiovana ngamba ny jeu tsika satria mba akizy mbola kely dia efa hitrandraka zany tsika dia efa kely dia efa mba ho azontsika koa le olona lava be reny fa matetika efa lasa amin'ny basket izy vao sotomina manomboka ny 8 12 ans zany dia manomboka amin'ny formation zao. Taoriny CCCOI taona 20 iny dia hiatrika ny IHF Trophy ho an'ny cadet sy cadette indray ny fédération malagasy taranja handball fananana izay atao eto amintsika ny volana aprily taona 2024. Izay vaovaon'ny fanatanjahantena ivadika zanam-pandarana fizika ny hoy ianao. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Ny dihy samba no anisany nanontaniana tamin'ity androany ity. Omaly tokoa mantsy no nankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny samba ny fahafantarany olona ny dikan'izany indrindra no napetraka ho arantsika avy hatrany efa nihoan-kevitra ireo izay sendra ny fandraisam-peo ny LOJT. Inona ny fahafantaranao ny samba? Ny fahafantarako ny samba resaka culture brésilienne izy io raha tsy diso. Hira ve zany sa dihy? Ohatra dihy traditionnel angamba raha tsy diso. Samba. Fandiza. Aveza le samba? Efa misy azy analakely. Dia afaka omeny sepatin'le samba ohatrany ahoana fihetsika amin'ilay izy? Tsy afaka bola dia asa. Tena tsy fantatro zany. Karazana hira ve zany raha ny eritreritranao ary sa karazana dihy? Mety ho karazana hira ve? Mety ho hira? Tena tsy fantatro mihitsy. Samba ohatrany tsy dia fantatra ohatrany tsy mbola fahenkeniko zay. Karazana hira zay ny fahafantarako azy aloha. Samba. Samba? Tsy haiko, tsy fantatra. Samba. Orinasa ve zany sa inona? Ohatrany orinasa fahitako anazy fa hainako anazy fa tsy dia azoko fototra mihitsy le izy hoe inona sy inona. Dansa kolotsaina brésiliana mihitsy le izy.
dia mahafinaritra be moa ny disamba. Mety ohatratra ny ahoana izay mahafinaritra izay? Aleo rehefa misy mozika dia miaraka mandihy tsika. Ia, raha vao maheno hoe samba tokoa isika dia Brezila no tonga ao an-tsaina. Ny samba moa dia kolontsaina breziliana raha ny fanazavana dia avy aty Afrika no nakana ny fototra. Ie, amin'ny tena amin'ny ankapobeny dia taty Angola, tao a Congo no anisany tena hoe nipoiran'ny kolontsaina samba araka ny fahalalan'ny mpikaroka azy sady dia no mozika ihany koa ny samba. Toy jery ny asolitary. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana, na miaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Ho an'ny androany dia nifizotry ny World Body Painting Festival izay hetsika ara-javakanto iraisam-pirenena momba ny hosodoko amin'ny vatana no entina amintsika indray ato anatin'ity hafakely ity. Hosodoko amin'ny vatana amin'ny alalan'ireo loko marevaka sy mazavalina no niangaliana ka nanomezana endrika biby isan-karazany teto nandritra ny World Body Painting Festival andiany faha-20 izay natao teto Autriche. Toy izao hitantsika amin'ny sary izao dia fitambarana olona roa na mihoatra no manome ny sary. Ankoatra ny filatroana dia ny famoronana karazana sary miavaka no hitsaran'ireo mpifaninana. Mahery ny 200 ireo ekipa nandray anjara tamin'ny festival izay avy amina firenena 50 samihafa. Teto dia ny fiadiana izay ho tompon-daka eran-tany amin'ny fiangaliana hosodoko amin'ny vatana no ny fananan'ireo mpandray anjara. Natratra 10 moa ireo sangan'asa sy sary no tsarain'ireo mpitsara tamin'ity andiany ity atao anatin'ny sokajy meilleure photo sur body painting. Hiditra amin'ny andiany faharoa amby 20 ny hetsika amin'ny taona ho avy io ka any Autriche ihany no anatanterahana izany ny 27 sy 30 jolay 2024. Izay no mikasika ny sary iny. Amarana fotoantsika hijery amin'izay ny mety ho toetr'ny andro. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Tsapatsika fa somary misy ny hafanana amin'izao fotoana izao ary dia mbola hitohy hatrany izay fiakaran'ny maripana izany nanika ny 4-5-30 degré mihitsy azy izany any amin'ny faritra Sasandolo ho any amin'ny faritra avaratry ny Nosy izay rehevantsika ny any amin'ny Diana sy any Savahiny 4-30 zao ny any Diana ny maripana ambony indrindra na dia misy ara ny rotsakorana izay vinavinaina amin'iny maraina iny. Tahaka izay ihany koa midintsika aty amin'ny faritany Mahajanga moa zany ahitana ny faritan'ny faritry Boeny, Sofia, Betsiboka ary Melaka dia nanika ny 5-30 degré zao maripana raha ao Betsiboka miaraka amina rotsakorana ihany koa. Ohatra ihany koa ny any amin'ny ilany atsinanana iny ananika ny 2-30 degré ny maripana any Analanjorofo na dia ho lalovandrahona ary any tanàna ny faritra amin'ny ankapobeny ny rotsakorana no ibana ihany koa amin'iny fitoerana iny. Tahaka izay ihany koa ny eto ampovoan-tany Bongolava Lamanga Itasy ary Vakinakaratra isy ny rotsakorana izay vinina vinainy amin'iny femita atao vonana folakandro iny ary hananika ny 30 degré ny maripana. Tsy samihafa amin'izay loatra ihany koa ny any amin'ny faritra atsimo atsinanana ny any Matsatra ambony Amboniny Mani Vadivavy ary Iorombe dia isy ihany koa ny orana tandrivondrahona ary ny orana raikotroka izay vinavinaina ihany koa amin'iny tontolo andro iny. Ary ny amarantsika azy ny any amin'ny ilany atsimo zany hoe any Menabe, Androy, Atsimo Andrefana ary Anosy dia isy ihany koa izay rotsakorana izay amin'iny ilany any Anosy iny fa ny maripana ihany koa dia hiakatra ambony raha ny any Menabe sy ny any Atsimo Andrefana satria dia ho andidina ny 30 degré izany.
tonga eto amin'ny famaranana ny fotoana ary isika isaoranay ianao niaraka taminay hatramin'izao ora izao aza misaraka eto amin'ny dreamina nefa fa mbola mitohatra ny fandaharana izay ankafizinao isika dia mamy fotoana mifanome fotoana ny talata izao indray eto amin'ny logité amin'ny fitora sy sasany veloma tompoko veloma tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny logité. Ju bonjour, je tika tiaby, manolotra anao ny logité. Bonjour. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos. Nanolotra anao teo. Nettoie, manolotra ho anao ny logité. Nettoie, liquide vaisselle amisyanitra, mandarine, citron, pêche miel, ary pomme verte. Ouais, toa laza mangirana sy malefaka tsara ny volondry. Natura. Sady manitra sy tanora lalandavako kendry a. Natura ihany ikia. Vokatra Natura, manolotra ho anao ny logité. Charbon-Bon manolotra ho anao ny logité. Charbon-Bon, madio, mateza, mora ampiasaina. Sardine trésor. Narana tao ny logité miaraka amin'ny sardine trésor amin'ilay tiako be.